ran malotfona no sotronolona sinatsakain'olona tety atrano izay. Ny fahavitany fototra-javitra azy izany a no loharan'ny fahasalaman'ny mponina sy ny fahadiovana. Izay komunina no tompon'antoka voalohany amin'ny fanomezana vaholana raha ny fisotro madio eto amin'ny faritra iadidinay. Rehefa avy nyresaka mivantana tampony zahay afantarana ny filany dia niara-nidinika tamin'ny wasosy sy ny jirama amin'ny fanatanterahana ny asa iriakanja ka natombokay ny fanamboarana ny fotodrafitrasa. Asikany fiofanana azo tany amin'ny ministeran'ny rano a fidiovana ary fanadiovana sy ny WSUP dia nanampy anahy ny fitantanana sy fampiasana ity fotodrafitrasa ity. Ny asako izany a manome fahafaham-po an'ny mpanjifa ary mandray atsoratra ny volamiditra sy manara-masony raha hoan'ny isan'andro. Efa tapa-bolana izao no niasa ity toerana ity. Tsapa-sita fa afa-po sy afa-pahasahiranana ny olona mampiasa sy mahatsaka rano madio. Eto izany a misy eo amin'ny 500 ny olona tonga mahatsaka sy manasa lamba isan'andro ary mazoto sy faly ny olona satria rano madio tsy fifaina. Miova mihitsy ny andavanandronay satria nahazo rano madio izay ahafahanay manasa lamba tsara, mitazona ny fahadiovanay ary ahafahanay miatrika amin'ity aretina coronavirus misy amin'izao fotoana izao ity. Ny komunina dia vonona no niasa efa natao ka handray andraikitra amin'ny fanaraha-maso ny fitantanana sy ny fikojakojana ny fotodrafitrasa.